Eritreretina hoe tombontsoa. Eny, arak'izay zany, ohatra misy olona zany tsy tianao ohatran'izany iny, de efa mba ataonao, de efa faly zany ny fonao hoe nahavita zavatra ohatran'izao, ohatr'izay. Misy zany ny zavatra hoe ty olona ity a tsy tiako ty, de efa ataoko zany zay zavatra mahavoa an'io, de efa zay zany ohatran'ny hoe tombontsoa aminay manokana zay. Faly amin'ny fahavoazan'ny hafa zany ianao. Zay mihitsy zany le amin'ny zay mihitsy zany ny fombanay e, faly amin'ny fahavoazan'ny hafa. Zay, ohatrohatr'izay le izy. Firy taona no nahatonga anao nanao an'ity mpamosavy ity? Efa taona maromaro ihany, eo mety eo amin'ny 20 taona eo ngamba. Zay zany no tena nanaovana an'io. Fa le izy zany a, mety hoe mbola tamin'ny andron'ny razambe taloha tany zany e. Eo mbola kelikely zany de efa ohatran'ny hoe entin'ilay bebe foana manaraka azy. Ohatr'izao ny fomba atao, ohatr'izao makatsy makaroa, de efa ohatran'ny karazana ampianarina zany. De rehefa ho faty izy, ohatran'ny hoe nafindra. Nafindra zany le zavatra, de efa nifindra tamiko le izy, de za indray no nandimby azy. Ianao ve tsy mahita hoe ratsy anie ty asa ataonao ty? Tsy nahafantatry, tsy hoe ianao zany ohatran'ny hoe tsy tompon'ny tenany hoe ratsy io, fa zavatra tsara ny fieritreretanao azy e. De efa lasa ianao zany, de zay. Ohatr'izay le izy. Inona avy ny karazana fanafody ampiasainareo? Be dia be karazana tapa-kazo, karazana maka an'ireny vovo-paty ireny ianao, ohatrohatran'izay ireny taolan-drazakely ihany ireny, de ireny no afangaroanao. De masina tsara io, ampiana tantely sy ohatrohatran'izay. Inona izao ireo anaty vata etsy an-joron-tranonao ireo? Ireo zany a, misy taolam-paty ireo, ao daholo zany karazan-drazana fanafody rehetrarehetra, misy tapa-kazo ireo, misy vakambakany ireo, maro ny zavatra ao e. De efa ireo zany efa masina daholo ireo, ary ireo zavatra ireo a, miteny ireo. Miteny ireo rehefa misy ny anona hoe misy tady hanao ohatran'izao sy izao ianao, dia miteny ireo zany, mibitsika amiko ireo zavatra ireo rehefa misy hoe olona tady hanindry an'ilay anahy zany, de tsy maintsy miteny amiko ireo, de efa io fotsiny fantatro io, de efa mitsangana aho, de efa eo. Fa hatramin'izay nanaovako azy aloha, mbola tsy nandiso fanantenana ahy ireo zavatra ireo. Ianao zany tsy mba mieritreritra hoe ho ajanona ireo na mba handeha hivavaka amin'izay? Tsy mieritreritra mihitsy aloha hatreto. Hatramin'izao aloha dia mbola ireo zany no ohatran'ny mbola tompoina sy tazaina ao e. Fa fantatrao hoe ratsy ireo zavatra ataonao? Izy aloha tsy hoe ratsy, aminay izy zany tsy ratsy, fa tsara ilay izy zany matoa hoe notazonin'ny ray aman-dreny be tany aloha tany, dia hoe lova zany ilay izy. Izay zany ilay hoe lova tsy mifindra zany. Ianao io Nentorazisy a, rehefa mandeha mivoaka mamosavy amin'ny firy nareo no miainga dia amin'ny firy no miverina ato amin'ity tranonareo ity? Inona ihany koa no dikany hoe maizimaizina ohatran'izao ny ato amin'ity efitra misy anao ity? Ka tsy maintsy atao maizimaizina satria hitanao ihany indraindray mba ianao mba misy vahiny miditra ohatran'izany, dia mba tsy maintsy atao ohatrohatran'izay izany ilay izy. Ary ny lera fivoahana rehefa amin'ny alina dia ianao izany tsy hoe ianao no mifidy an'io lera io, fa io zavatra io ihany no manainga anao hoe andao. Ohatran'ny miteny aminao koa io zavatra io hoe andao, dia lasa ianao izany miarina. Dia efa miarina iny ianao dia efa misy namanao moa efa miandry eo an-tokotany eo. Eo amin'ny 11 eo izany izay no mandeha. Dia efa lasa mandeha any. Indraindray misy tena hoe lavitra mihitsy ny aleha, misy fivoriana ohatran'izany. Dia efa any alavitra any ianao izany miaraka manao rodombe any. Ohatrohatran'izay ilay izy. Dia amin'ny firy no mety miverina nareo? Any amin'ny 3:00 any. Ny amin'ny 3:00 any izay vao miverina, dia rehefa mandeha aloha izany alohan'ny hivoahanao an-trano ao. Hosora-menaka daholo io vatana io. Hosora-menaka mba halama izany io vatana io, dia asorina ny akanjo dia atao alana. Loavina io, loavina eo amin'ny lohanao ao, dia atao alana dia lasa. Satria ny antony hanosorana an'ilay menaka izany, indraindray manko ianao izany misy misambotra ohatran'izany, dia mba malama iny, mba iny izany malama ny vatanao dia efa mivototra. Ohatrohatr'izay izany ny antony hanosorana an'ilay menaka. Inona izao ny menaka fihosotrareo? Menak'omby no tena fihosotra, menak'omby. Inona ny anton'izay menak'omby fa tsy diloilo coco? Ah, menak'omby no tena tsara izany, izay izany no tena fomba le fanafody e, menak'omby fa tsy diloilo coco. Dia rehefa alohan'ny handehanana indray ho hiverina io izany menak'omby io an. De mandro ianao aloha, lasa aloha anao mankany anaty rano zany de mandro ianao manala an'iny manala an'iny menaka iny, ohatrohatr'izay. Izany hoe nareo ve rehefa mivoaka ohatr'izao misy firy? De eto amin'ity tanàna vitsivitsy ity ve misy olona miaraka aminareo sa any amin'ny fokontany hafa no miaraka eto daholo? Maro ka! Misy ohatra zany zao zay eto an, tena miara, tena mpiaraka eto zany zay eto amin'ity tanàna vitsivitsy ity, de eo amin'ny fitovavy eo. Dia any avelambelany any misy namana ihany, misy misy lehilahy ihany koa fa tsy hoe vehivavy daholo akory, fa misy lehilahy ihany koa miaraka aminay ihany. Dia fitambarana ihany izany izao no tena hoe fitambarana, eo amin'ny 37 isa eo. Nareo le misy lehilahy misy vehivavy rehefa miboridana eo ve nareo tsy alaim-panahy hanao firaisana ara-nofo eny am-pandehanana eny? Aa izay indray aloha mbola tsy nisy, tsy nisy izay hatramin'izay aloha. Fa dia le asa fotsiny natao dia samy eny. Tsy maintsy misy olona ve sao valianareo sa dia inona no ataonareo rehefa mandeha any ananona any manakorontana tranon'olona, mandeha mamimamy savy mamoron-keny ve sa mifalevanja? Ah zay aloha tsy dia hoe rehefa misy aloha ny olona soavaliana tsatsa hoe sendra tsatsa alina eny dia tena soavaliana tanteraka tokoa. Fa zay ndray tsy de hoe mananona any an-tran'olona fa mandeha eny ambony fasana eny ohatrohatran'izany, ndraindray misy an'le le fasana anirotra ireny, de misy le voalevina ireny de ohatra hoe fatin-jazakely moa de atao anirotra, de iny ozany iny, ozany iny angalana an'le taolam-paty eo, de tsy hoe maka anazy retraretra fa le angalana sombintsombiny fotsiny e. Dia ataonareo inona ilay taolam-paty? Io entina mody io hanamasinana an'ilay zavatra atsy. Fa io no tena, misy an'io zany no tena manamasina an'io zavatra io e, io zany no tena tena mifangaro amin'io zavatra io. Nareo ve rehefa le mivoaka teny Torazihy manao an'ilay feon-ketriny ireny sa miresaka ohatran'izany? Tena manao an'ilay feon-ketriny. Azonao atao kely ve ny feonareo rehefa le mandeha? Eny tompoko, inona no tadiavin-tena ho azy? Tena amin'io fa efa i soavaly azy zay dia manao an'izay zavatra izay satria manko ny tsy maintsy atao le fieketsina mba tsy hahalalany mba tsy hahalalany an'ity an'ity ny tena indraindray manko hoe mba olona mahafantatra ny tena ihany le feo an'ny tena le izy dia tsy maintsy ovaina kely ohatr'izay. Inona ny fanafody hoe fanefitry ny fanafody ratsinareo? Ny fanafody ny fanafody fanefitry ny fanafody ratsinay aloha ny tsy tiany. Ny tsy tiany zany an, reny vanjobory. Io zany raha vao vanjobory mainty zany satria voatery hoe vanjobory rehefa vanjobory an, fa vanjobory mainty reny zany no tsy tiany. De i lavenimpotsy, tsy ohatr'izay no tena tsy tiany. Zany hoe raha hi-vocal zany zao zay de tokony hivimbina lavenimpotsy any anaty paosy any na voanjobory mba tsy handairan'ny hodinareo. Raha zay aloha raha ohatra hoe Kanefa nenay an mbola tena mahery e! Mahery fa mbola tsy mbola tsisy nahafaty aloha ny nenay ny hodinay hatreto e! Zay zay 20 taona nahery nandana zay mbola tsisy mbola tsisy nahafaty mihitsy. Tsy ananakavana zany ny fisaovaliana olona. Tsy ananakavana io fa na havana ary an! Ka ohatra hoe sanatria marary ao zao io havanao io. Tsy mahalala ianao hoe havako ity fa lasa ianao mankany any anjoron-trano anjoro firarazana an-tokotanin'io olona marary io ianao zany any mandeha mandatsak'aina any ianao mandihy lasa indray ianao mankany am-vavafasana any ianao mitsitsika ny ain'io olona io ohatrohatr'izay zany ilay izy fa na havana ary. Za zany zao raha tratranao mandeha alina soavalianao ve ry nenitoa? Tena soavaliko tokoa raha tratrako any amin'ny maizimaizina any. Tonga dia soavaliko tanteraka mihitsy. Tsy misomonga mihitsy hoa zara raha zara raha mahita ho soavaliana. Zay no efa fomba mpansavy e! Inona no tena mahafinaritra anareo le misoavaly olona? Aka ohatr'izay zany le fomba fi le tena mahafinaritra anay le misoavaly olona zany an, de ohatrin'le hoe any devoziko ty fa tratrako ty androany ka tsy hamelako ty raha tsy ohatry ataoko ohatr'izao sy izao, ohatr'izay zany le izy. Araka ilay toe-tsa, araka ilay toe-tsaina ratsy fotsiny e. Hay ianao mahatsapa hoe ratsy any ny toe-tsainareo. Tena ratsy aloha ilay izy fa zany hoe efa nentin-drazana zany ilay izy dia tsy azo tsy azo avela, tsy azo ariana. Ianao ve tsy mba mieritreritra hoe hiala amin'ity asanao ity any aoriana any? Ah, eny, mieritreritra ihany aloha ny tena hoe hiala nefa tsy, ilay izy zany efa fomban-drazana ka tsy mety e. Tsy azo tsy azo ajanona ary ilay izy konkoa amin'ny lafiny iray ahitana zavatra maro ihany. Dia izay izany no tsy azo Inona ilay zavatra maro? Ohatra hoe ianao izany an, Raha misy ny olona mitetika hanao ratsy anao, tsy hahavitanao mihitsy izy satria ianao izany efa ao aminao daholo ny hanina retraretra, tsy mahavita anao mihitsy izy fa ianao fotsiny an, ianao izany no mahavita azy fa ny olona tsy mahavita anao e, ohatr'izay izany ilay izy. Ianao izany dia mamosavy foana ny andro-tompom-piainanao. Mamosavy foana. Ary efa be dia be mihitsy ny olona efa efa nalatsako aina e! Teto amin'ity tanàna ity, tany avelany tany le olona tsy tiatiany ireny dia efa ataoko. Ohatra izany hoe misy fotsiny hoe mahay vava na manao manao vava ratsy amiko, ho azoko tena, tena indray dia ataoko ohatr'izao tena fa tsy hamelako tena raha tsy matiko. Tena maty tokoa iny e! Izany hoe ianao izany valifaty foana ny anareo mpamosavy rehetra. Mba ahoana ny fomba fankatanareo ihany koa rehefa amin'ny andro atoandro ireny hoe tafahoana nareo samy mpamosavy ilay fitovavy eto amin'ity fokontany kely ity? Ah le rehefa amin'ny andro atoandro indray aloha izany izay an, dia samy hoe eny fotsiny fa mody hoe ohatry ny tsy mifankahalala akory ara fa samy hoe iny ianao samy lasa mikarama dia ohatrohatr'izay e! Fa rehefa amin'ny alina dia tena Miara-mirona tsara mihitsy an, miara-mirona ry kalalika a! Zay no tena, zay no fatao rehefa amin'ny alina. Marina ve zany nentorasisy hoe nareo manao rakitra? Eny tompoko, tena marina tena marina tokoa io, ary dia tena manao rakitra ary dia tena rakitra tena vola be mihitsy ny efa voavorinay zao an, any amin'ny tany foana nandevenana an'io, ao anaty vilany mongo. Dia tsy fantapantatrao hoe ohatrinona ny totalin'izy ireo? Izay indray aloha mbola tsy fantatra satria ilay izy izany an, mamora anao. Dia isaky ny any aho dia manao rakitra, isaky ny any aho dia manao rakitra. Fa io zavatra io izany an, tsy vakiana. Fa raha ohatra io zavatra io izany hoe misy problème anao samy ianao izany, dia izay no hoe andao aloha angalana eny amin'ilay rakitra e. Io zany an famonjena ny le ohatra misy ny problème ny namana sasany dia ao ihany. Nga nareo mba manana problème? Indraindray misy ihany problème amin'ny maha olombelona ny tena ka. Nga tsy voavonjin'ireo fanafodinareo ireo nareo? Indraindray aloha le fanafody atao hoe eo ihany fa indraindray ohatra hoe marary ny tena na ohatran'izany dia indraindray koa. Indraindray koa misy ny tampoka tsy maha tsy maha lehilahy e, tsy azonao. Tampoka tsy maha vehivavy. Tsy maha vehivavy, tsy azonao idivirana dia mba tsaty ianao. Ohatr'izany izao tamin'izay tantaraiko anao tsara, nisy namanay, ry namanay io efa antitra be, dia nisy nisy nefany rangahy lehibe izay koa, ka io rangahy lehibe io tena dadany ihany izany fa tena resiny le an'le ramatoa lehibe namana io e, resiny izany le fanafody, efa na- tena nanana fisamborana mpanisavy mihitsy izany io rangahy lehibe io, dia nisambotra izy, dia tratrany ity ramatoa be ity, novelesiny an'ny bay. Rehefa novelesiny any kibay, tapaka ny valahany. Tsy afaka nitsangana teo intsony Ramatoa be ny namany lasa. Zay zany lasa, nandositra. Ramatoa be tavela teo. Satria zay ve ho tratra eo koa dia zay lasa. Naterin'olona tany am-baravarany amin'izay ity Ramatoa be ity. Tonga teo am-baravarana, nalemy, tsy afaka nitsangana teo. Dia io namahana namakiana an'ireto namakiana an'ilay caisse zany tsaboina hikarakarana an'ity ramatoa be ity. Fa zay ndray zany an, rehefa amin'ny atoandro mody tsy tsy mananona anao an-dramatoa be ao fa ny havany ihany. Fa rehefa amin'ny alina zay an, tonga ao daholo zay retraretra mpanisavy namany mananona azy mikarakara azy mamadibadika azy ao. Ohatrohatr'izay zany le fomba le anaovana an'io rakitra io e. Rehefa mivoaka alina nareo mba azonao tantaraina ve? Matetika mantsy rehefa ndre misy olona maty tonga any nareo manao rodo be, mitsoka labozia, marina ve zany? Eto ianao nenitoa Razisy mba afaka mitantara an'izay ve? Eny tompoko, tena marina tena marina mihitsy ireny, ary rehefa misy ny maty an, ny mpanisavy moa zany dia tsoriko tsara mihitsy an, fa faly maty. Io faty iny aza tena tiany io ary tena lalaovin'ny mpanisavy, lalaovinay mpanisavy mihitsy io. Dia miditra ao an-trano izay manao manao ramanjavona izay e, tafiditra ao izay, tsofinay ny jiro, ao aroninay ny vavan'io olona maty io ohatrohatran'izay no ataonay ao rehefa tonga. Dia tsy maintsy hoe mananina kely ao amin'io razana io izay e, mitsidika mitsitsika ao, ohatrohatr'izay no ataonay ao. Dia rehefa avy eo le mpiandry faty ataonareo ahoana? Ny mpiandry faty izany eo amin'ny maha nanovanay amin'io fanafody efa lemena amin'io fanafody io e, dia tsy maha tsy mahita an'izay ataonay ao anatin'io razana io izy. Ohatrohatr'izay izany ny fandehan'io. Ary rehefa eny am-pandevenana, tonga eny koa ve nareo manao ranomason-jory ireny sa? Tonga eny, tonga eny, fotoana tonga eny tokoa izay. Ary izay ara no tena tonga eny, tonga eny alohan'ny hanina mihitsy. Mbola alohan'ny handevenana an'io faty io ara dia efa izay no tonga mitsitsika eo amin'io vavafasana io. Satria mbola hitady fanampiny indray izay, mbola ho lalaovinay. Ohatrohatr'izay le fandehany. Firy izao ny faty efa nolalaovinareo an, ianao manokana no teneniko an, sy le efa nangaroninao ny vavany. Ny faty aloha le faty efa nolalaovina efa tsy, angamba ataoko efa tsy voaisako intsony ka, fa maromaro ihany hono le tsy mahay manisa a. Ianao ve tsy arahan-dolo sa voaron-dreo fanafody sa reny le lolo, misy mantsy ny olona hoe arahan-dolo sa reny lolo reny mihitsy ary manatona. Aa tsy arahan-dolo fa io mihitsy, io lolo io mihitsy ara no tena tena hanina an'le fanafodinay zany satria io faty io ihany no hoentina masinina miaraka an'le tapa-kazo etsy ka, tsy araha mihitsy. Mba tiako hiverenana ny ao anatin'io vatanao reo, misy vata Firy ireo valo, kelikely? Inona avy, misy bibilava ve ao anatin'io sa dia inona ihany koa mety ho hita ao anatin'ireo, azontsika sokafana ve rehefa avy eo? Ie, azontsika jerevana fa alohany aloha, alohan'ny hamahana an'io vohivato io aloha dia ho lazaiko ihany sao ianao matahotra satria ny ao anatin'io an, Zavatra mahatahotra daholo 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 mihitsy ary misy ataoko hoe manitra dimy no ompiako ao, ao anatin'itsy ihany mihitsy misy zanaka vorondolo kely ihany an, ka sao ianao matahotra dia ny fanafody moa ny karazam-batana retraretra ireny e, tena raha ohatra ianao hoe mbola tsy dia fahitanao aloha ilay izy mety hatahotra ihany ianao ka asa anao izay eritreritrao raha hijery ianao asehoko. Hay jerevantsika avy eo, firy ny vorondolonao? Ny vorondolo ao zao ny zanany hita ao zao a, eo amin'ny 7 eo ny zanany kely vao teraka ao, fa ny reniny moa mandehandeha any izy rehefa rehefa atoandro izy dia mandehandeha any, fa rehefa amin'ny hariva izy alina izy dia hihinan-kanina izy a, dia tonga eto ihany izy fa hanan-kanina aloha. Ahoana no ataonao rehefa mamaha-kanina an'ireo vorondolo ireo? Misioka fotsiny aho, misioka. Misioka toko misioka dia efa fantany fa tonga izy dia efa ao amin'ny tonga ao ananao dia efa fa io moa hitanao io varavarankely io, io efa misy somary ohatran'ny varavarankely lavakombarika io, eo izy miditra dia efa reto ireto ny famahanana an'ilay sakafony. Ary ilay sakafony inona avy? Ah izy indray tsy mifidy fa karazana sakafo izany hoe vary, laoka, izay omenao azy ao izany dia efa hohaniny daholo e. Fa le ty zavatsy ty, le mantsato, iny tsy maintsy anokanana hena isan'andro isan'andro ary tsy maintsy atao hena matavy. Inona, aiza no ahitanao vola anaovana hena sa nareo mpamosavy manao mazia mazia dia tonga eny fotsiny? Ah le mpamosavy ndray aloha de ty, le araka le voalaza iny hoe le manao rakitra foana. Dia efa fanaovana rakitra zany, dia amin'io zany ianao no tsy maintsy hoe mba mananona kely le hahavidianana sakafon'ireto fiompiana ireto. Inona ny asanao nentorazisy amin'ny andro atoandro? Ny asako zany amin'ny andro atoandro a, dia ohatry ny mambolimboly eny aho e, zay ny zay ny asa ataoko rehefa amin'ny andro atoandro. Ny olona ety an-tanàna ve mahafantapantatra anao hoe mpamosavy ianao? Misy aloha ny sasany mahafantatra ihany fa misy ny sasany tsy mino e! Fa misy ny sasany tena hoe tandremo iny! Tandremo iny fa zanak'i rano nefa matiny iny! Ohatrohatr'izay izany ilay izy. Fa ny sasany nefa mbola tsy mino hoe zay aloha tsy mino raha tsy ny masonay no nahita fa zay mbola tsy nahita azy tetsy sy teroa e! Ary ianao ve mba mandeha mivavaka? Amin'ny andro mazava. Mandeha mivavaka tokoa satria ny antony ivavahana. Tsy tononina eto aloha ny anarana finoana a. Ny antony ivavahana hanafenana an'ity ratsy atao ity e! Satria hoe olona mpivavaka be ka zay mihitsy no nataon'ny olona sasany, olona mpivavaka be iny ka ahoana ny hamosavy fa nareo tena ohatr'izao. Zay zany hanaromana an'le ratsy atao zany e, ny andehananay mivavaka, mivavaka mihitsy zay. Fa tsy hoe manompo tompo roa ianao. Aa! Tena tsy hoe manompo roa fa le vavaka zany atao hoe fiatsaram-belatsihy e, anasaromana an'le ratsy atao fotsiny fa ny anay ty tena tomponay a. Ty ihany nenay no tena tompoinay aloha. Raha ho antsoina eto ve zao le fanahy sy hoe ampiresahana eto, mety miresaka izy amin'izao andro mazava zao sa? Ary izy indray aloha raha zao andro mazava tsy miresaka fa amin'ny andro alina le efa an'iny ihany. Raha amin'ny andro alina ianao no tonga ato aminay dia tena hitanao tsara hoe tena miresaka marina. Amin'ny andro alina moa no tena tokony hoe fotoana nandehanana taty aminao fa malaza mpamorika loatra ny aty aminareo dia sao maty an-dalana aty ny fiara nentinay. Isaorana ihany koa ny sefo fokontany izay nitondra anay taty aminao ary isaorana ianao nanaiky hiresadresaka aminay. Io sefo fokontany io inona ny antony hoe tsy hanaparitahany amin'ny olona hoe ianao mpamosavy? Sa mba mahazo tsolotsolotra kely any aminao izy io? Aka izy aloha tsy maintsy mba omena kely ihany ary izy koa mitandrina aina e! Mitandrina aina izy zany de tsy maintsy hoe tanany tsara le secret fa raha ohatra hoe ianao manaboraka an'le secret a, tapaka ny tendanao e! Raha za zany zao manoro hoe atsy no misy an'i Nentorazisy tapahanao ny tendako. Tonga dia tapahana ny tendanao aloha tsy atsy eto raha ohatra hoe mivoaka ity secret ity fa ity zany efa hoe confidentiel dia efa zay. Manahoana sy manahoana ny fiaimpiainanao? Manambady ve ianao? Manan-janaka ve ianao? Za aloha manan-janaka fa tsy manambady aho. Lahy sa vavy io zanakao io? Lahy sy vavy. Zanakao ireo koa ve hofaninao ho mpamosavy sa? Io aloha izao mbola eritreretina tsy eto fa efa ohatra ve anona tsy maintsy hoe iza indray nandova an'i mama fa tsy maintsy ho entina ny iray amin'ireo izy dahy ireo e! Firy taona ireo zanakao ireo izany? Eo amin'ny 17 taona eo ny iray dia 20 taona ny iray. Iza ny vadinao? Fa za aloha efa tsy manambady intsony. Iza no nabevoka anao izany? Ah, ohatry ny hoe vady hanina teny fotsiny e. Zay fotsiny na. Mipokapoka kely iny. Teny amin'ny sisisisiny teny. Zay no nananako an'izy dahy reo. Ody fitia no nanaovanao azy sa tena hoe fitiavana manokana mihitsy? Ah ka ody zay no tsy nampateza an'le izy e. Ody fitia zany de efa ohatran'izay de lasa lery. Samy hafa ny rain'ireo sa anankiray? Samy hafa ny rain'ireo. Samy manana ny dadany ireo. Fa ianao io zao firy taona? Za zao eo amin'ny 37 taona eo. Zany. Manoloana ny ity tanàna ity, aiza ho aiza eto mipetraka ireo mpamosavy namanao dia inona ny antom-piveloman'ireo ihany koa? Ny sasany aloha miara-mipetraka aminay eto eto Alatsinainy. Alatsinainy manko zao ity tanàna misy antsika ity, misy anay ity. Ny sasany any any Antananarivo any Analamahitsy, any Sabotsy Namehana, be dia be e! Ary zay tonga hatrany tonga hatrany zay rehefa mandeha hoe ary indray tsika amin'izao e! Efa lasa any, ary indray tsika amin'izao e! Dia efa lasa any. Hiverenako eo amin'ilay fomba famosavianareo. Ahoana ilay fomba famosavianareo ny olona? Ohatra, raisinareo ve ny dian-tongony sa ireny lamba miahy sa ny sakafo hohanina? Eto ianao an, Nenitoa Razisy a, tantarao hoe karazana ohatran'izao ny fomba fihetsiko rehefa mamosavy olona aho. Eny tompoko. Eo indrindra, arakarak'izay ilaivanao izay itiavanao anazy izany hoe Zao no ataoko an'ity olona ity. Ohatra zany voakanina no voakanina no tianao atao amin'iny olona iny de ze hanina hohaniny eny moa no ananovanao, tsy tianao iny. Fa raha ohatra ndray hoe ny diany no ananovanao de raofina ny diany iny de efa hoentinao hoentinao ary an'le fanaovana machine an'le fanafody de ohatran'ny karazana doroanay le izy. Dia rehefa maty mena ny masoandro, ohatry ny mirehatra ohatry ny dorana mivaivay amin'izay io io tongony io. Ohatrohatr'izay izany ilay izy, ohatry ny hoe izay tianao hanaovana an'ilay izy izany na hoe ho ataoko lasa adala ity olona ity, dia ny lamba indray no hananovana an'iny. Ohatrohatr'izay izany ilay izy, dia miridana fotsiny tsotra izao iny manary lamba. Dia afaka manasitrana ihany koa ve nareo hoe rehefa zay an dia afaka ho esoriko dia ataoko miverina amin'ny laoniny ity? Raha ohatsohatsy, raha ohatsohatsy aloha hoe ity dia tsy tsy miboraka ihany koa ny secret amin'izay zavatra izay dia afaka mana afaka manao zay. Izany hoe mitady vola koa zany nareo? Dia vola ihany, vola. Ilaina ny vola ka vola no izatsiam-piainana. Ary manahoana no ataonareo le amle olona le hoe lasa adala reny? Inona ny zavatra ampiasainareo? Raha vao le fanafody no tianao lazaina sa? Na fanafody na ny fihetsika ataonareo. Raha vao hoe le ho lasa adala zany a, de tsy maintsy atao zay azahoana an'iny rovi-dambany iny. Iny na hoe tsy voatery hoe iny lamba indray manontolo iny, fa rehefa le hoe lamba nikasika teny amin'ny hodiny na kely iny ary, efa iny fotsiny no entina atsy an'le fanafody atsy. De antsoinao, miantso atokavinao amin'le fanafody ao, de antsoinao ny anaran'iny olona iny, ty olona ity a, tiako ny hampalasa adala an'ity ohatr'izao sy ohatr'izao a, de atokavinao. De eo amin'izay no miresaka aminao amin'izay le zava-tsatsy hoe zay zany de efa vita io de ty lambany ty alefaso maka ary amin'ny anona ary de lasa iny ohatra alefanao alefa any amin'ny vazimba any le lambany iny ohatr'izay de efa lasa amin'izay io olona io. Nga miresaka amin'ny vazimba koa nareo? Miaraka ireo, miaraka ireo na any amin'ny vazimba, miaraka mihitsy le fanafody, fanafodinay ato miaraka miresaka miaraka amin'ny vazimba e! Ohatrohatr'izay le izy. Ahoana indray le vazimba izay? Le vazimba zany any anaty, any anaty, any anaty any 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 tsy hita maso any e! Karazany milevina any anaty hotrakotraka any misy an'ire misy an'ireto vazimba ireto. Dia ianareo ve rehefa manantona an'ireo any ireo mba mangataka ihany koa hoe omeo harena izahay sa le hoe le le hery afahanareo mamorika olona ihany no tadiavinareo? Ah mangataka ka, mangataka na ny ny famorehan'olona aloha tena angatahana tena angatahana io fotsiny satria Io zany raha fa mahavita an'io zavatra io aho dia mahery foana zany ty ty anona ato ty e satria ohatry ny karazana hoe mila aina, mila mila le faty io zany no tena hoe an- herin'ity fanafodinay ity. Zany hoe raha vao tsy mahita faty nareo dia. Raha vao tsy mahita faty zany zay a, dia ohatry ny hoe mananana fa io zany tsy maintsy miezaka foana zay tsy maintsy mahita, zay no mampatonga anay hoe lasa mandeha any amin'ny tany lavitra any satria tsy ho ary hoe hisy foana ato amin'ity toerana misy anay ity, dia mandeha lavitra any, mandeha lavitra any. Tsy reraka ve nareo le hoe mandeha lavitra ao anatin'ny hoe amin'ny 11 ka hatramin'ny 3 izany nefa toerana lavitra be no alehanareo? Ka tsy reraka aloha. Fa ianao zany efa entin'le fanafody de ohatrin'ireny manidina ohatran'ny volom-borona e! Ohatsohatr'ireny zany le izy fa tsy mahatsiaro reraka mihitsy ka! Ato an-tranonao aho zao nentorazisy a, misy vata eo amin'ny 7 ora eo, inona ihany koa no dikan'ireo hoe kifafa 7 a, dia seza poko 7 zao ireto ipetrahantsika ireto a, miaraka amin'ireto ipetrahantsika sy ianao ireto, inona ihany koa ireo labozia 7 ireo, toa 77 daholo ny isany. Ka zay ny isa masina zany, io 7 io zany an, manan-danja be io aminay mpanisavy, isa masina io 7 io, tsy maintsy atao an'izay, tsy maintsy atao an'izay 7 zay foana zany ny zavatra rehefa hoe ilaina mombamomba an'le ty zavatra ataonay ty e. Ny menaka vidiana eny an-tsena, io menak'omby io sa nareo ihany no. Ny menaka tsy vidiana tsy vidiana vita fa mividy hen'omby matavy tena faran'izay matavy ireny zay na tsafokena de tanehana iny de iny no alaina menaka. Hono hoa ny entourage miresaka aminao zao inn ireny tongolo gasy ve ireny fatifatotra amin'ny volonao ireny sa inn ireny? Ireny zao karazana fanafody ireny e! Fanafody daholo ireny fa tsy maintsy asiana an'ireny azony hitanao ihany e! Manoloana ny mpiara-miasa aminao, izany hoe ireo mpamosavy miaraka aminao, misy tanora ve sa.